tao telo andro izay no tapaka ny herinaratra sy ny rano, izany hoe ny jiro sy ny rano ao Morondava ao. Tafalatsaka anatin'ny Maizina tanteraka izany Morondava vokatra izay tsy fisian'ny herinaratra izay, satria ny fantatra dia tsy afaka hamatsy solika intsony izany na ny gazoala intsony na ny carburant ampidinana ny orinasa Jirama intsony a, ireo kompanie tsolika tahaka ny galana, ny jovena sy ny sisa izay miara-miasa amin'ny fitondram-panjakana zany. Ny zavatra misy dia tiatsika tiametraka fantanintsika tiam-piandohana hoe fa ny olona nefa asain'ny Jirama mandoa faktura hatrany hatrany. Raha vao misy fahatarana kely tonga dia fa tapaka izay herinaratra izay na tapaka izay rano izay, aiza ary izay volan'ny Jirama aloha voan'ny olona volan'ny olona alohany amin'ny Jirama izay, satria na dia roa andro aza ny fahatarana tsy maintsy tapaka izany a ao anatin'izay fomba fiasan'ny orinasa Jirama izay, nefa ny zavatra hita tsy mifanaraka amin'izay le servisy atolotra nataon'ny fanjakana aiza ary izany le volan'ny orinasa Jirama. Maninona ny tsy voalohany volan'ireo kompanie petroliera ireo? Izany izany ny ady hevitra ho an'ny olona tsotra e, hoe maninona ny fitondram-panjakana no manao kinanga fiainam-bahoaka ohatran'izany? Mba hieritreretsika moa izany hoe mandritra ny telo andro tsy misy jiro, tsy misy rano, hoe ahoana izany ny iainan'ny olona ao Morondava ao? Ny zavatra misy dia fantatsika tsara fa tanàna anankiray izay mahasarika mpizahantany vahiny betsaka io Morondava io. Misy aloha fantatsika tsara ilay toerana malaza izay misy ny baobaba, le hoe allée des baobaba, izay tena mahasarika mpizahantany vahiny betsaka. Misy ihany koa any amin'iny faritry Morondava menabe iny a ny tsingy, izay mahasarika ny torista na ny mpizahantany vahiny. Ankoatran'izay ihany koa le mandeha lakana zany a avy aty miandry fasy midina makany Belo dia iny makany amin'ny letsingy moa, izany hoe misy circuit touristika maro mahaliana ny torista na ny mpizahantany a iny faritry Morondava iny. Dia amin'izao any fotoana heverina fa hoe haute saison touristika izao no tapaka ny herinaratra, tsy ny any Morondava ihany fa ny any Nosy Be, ireo toerana anankiroa Morondava sy Nosy Be tena mahasarika mpizahantany. Ary ireo no mba ataontsika hoe mba firehareany Madagasikara hisarihana mpizahantany. Tsy kakitsika raha ohatra ka tao anatin'ny andro vitsivitsy izay nivoaka an-gazety hoe ohatrany tena tsy araky ny eritreretina nge fa le prévision ana fahatongavana mpizahantany eto Madagasikara nge ka tsy ho tratra raha zao fandehan'izao hoe izany aza mbola tsisy fahatapahany herinaratra, nefa ny teny an'izany ny tompony andraikitry ny fizahantany eto amintsika ireo le hoe tour opératera sy ny tour opérateur sy ny agence de voyage isan-karazany ireo sy ireo le mpikarakara fizahantany, izany hoe ny opératera eo amin'ny sehatry ny fizahantany izany, mpandraraha eo amin'ny sehatry ny fizahantany. Tany gazety misy an'izay andro vitsivitsy lasa izay hoe raha izao fandehan'izao a mety tsy ho tratra ilay prévision na ny tombatombana izany nambara ny lalàna amin'ny feny tetibolana sy mpanitsiana, fa hoe isan'ny mpizahantany ho tonga eto amintsika izany tratrarina izany. Kely ny chance ozy satria efa ifaraparana ihany ny saison touristika, fantatsika tsara fa septambra ny farany. Nefany a ny zavatra misy a mbola tena zara raha tratra izany le ataontsika hoe taux de remplissage any amin'ireo le toerana lehibe mba fisiny ny fizahantany ireo. Izay no nytenin'le mpandraraha eo amin'ny sehatry ny fizahantany. Mangany fotsiny moa ny ity ary Madagasikara izay efa ary peut être ity ny filaza azy, izany hoe tsy haina ho avina tsy ho avy ny zotra, tsy resahana intsony ny savorovoro mikasika an'ireo vola eo anivony izany ary Madagasikara izany tsy tafarina, nefa ny mba nanisany napetraky ny filohan'ny repoblika hoe haute saison tsika izao, haute saison touristika izany, tokony mba hoe ezahana mafy ny tedavana vahaolana mikasika an'ilay ary Madagasikara, fa mbola be dia be ihany ny olana amin'izao ntsika miteny izao ny vonera Madagasikara. Izany rehetrarehetra izany izany efa olana dia mbola ampiny ny fahatapahan'ny herinaratra sy ny rano indray, dia ho aiza le mpizahantany? Ao Anosy Be a efa nanomboka hatramin'ny omaly maraina tamin'ny enora maraina no tapaka ny herinaratra, ary ny zavatra misy a dia mitovy ihany koa no hoe tsy mety mame gazoala intsony any Jirama ireo kompanie tsolika izany na ny kompanie petroliera ireo. Dia ny zavatra fantatra ihany koa dia ny hoe ny any Nosy Be izany, Nosy Be Elville
de rehefa nataonay ny recoupement isan-karazany moa zany rehefa natao moa zany ny fanangonana ny vaovao zany mikasika an'izay de ny hoe ny hôpitaly zany sisa no vatsiny ny galana herinaratra amin'izao fotoana izao raha ny ao anosy Belleville aloha fa ireo toerana hafa rehetra zany de latsaka tanteraka ao anatin'ny Maizina ihany koa fa hatramin'ny omaly tamin'ny Henora arivo inona ny ataon'le fitondram-panjakana le ataontsika hoe zavatra faran'ze kely takin'ny vahoaka mihitsy le minimum vital takin'ny vahoaka mihitsy a no tsy afaka intsony zany omen'le fitondram-panjakana azy tsy vitan'izay ny any amandry tsara ihany koa ny fanampovao fanambaran'ny solombavam-bahoakany hatramin'ny ho tapaka manomboka tamin'ny ti andro manomboka amin'ity androany ity zany ny herinaratra mananjary sy vangaindrano ihany koa de tapaka nanomboka alina tamin'ny folora alina izay jiro zay satria tsy mety mame gazoala intsony ihany koa ny galana fa be loatra izay facture impaye izay na be loatra izay vola tokony alohan'ny fanjakana nefa tsy voaloha zay ary razono mitoy de hitatra amin'ny toerana rehetra manerana Madagasikara izay fatapahany herinaratra izay tsy mbola mahita va efa telo andro ny any amorondava mbola tsy nahitana vaholana efa hatramin'ny maly tamin'ny Henora maraina ny any nosy Belleville tsy ahitana vaholana nyresantsika teo mandry tsara antala tuléar mety hitranga daholo zany ao anatiny izao efatra amby roapolo ora ho avy izao fangaindrano sy mananjary zany hoe ny any amin'iny faritra vatofafito vinany iny zany de vahina ihany koa ny hitrangany zay de nytitsika tenenina ao anatin'izay de hoe tsy mbola ary any sapeo ny fitondram-panjakana na de mba mirassure an'le vahoaka fotsiny azy hoe efa mba mandinika an'io zay na efa mitady vaholana mikasika an'io zay na kaganara de ariandriba ariandriba farany teo ny filohan'ny repoblika de nandeha tany andriba de hoe aza matahotra fa tsisy délestage tony ty aminareo aty andriba andriba zany tsy fisanatria manambany ny ponany andriba ialana tsiny a fa ohatrany hoe misy zany tokony atao priorité lahara-pahamehana de mba le toerana isiny mpizahan-tany izay fantatsika tsara fa mampiditra vola vahiny de tsika zany ti ametraka fanontaniana hoe raha ohatra ka afaka mba nitady vaaolana tany andriba ihany hoe aa tsy ho tapaka tsoa ny herinaratra any aminareo de naninany tsy mba nitady vaaolana ho any anosy be ho any amorondava ho any toliara zay toerana ozy izy tsika mabe an'le mpizahantany fantatsika le fizahantany fa iankina mipetsaka le toekare le relance ekonomika zany ohatra ny mampiomenga ilay izy rehefa diniany vo teo ny dradradradraina tsy natao ny tabataba tsisy ohatran'izany nanina moa ny reareana zany hoe tafiala tao anatin'ny zone orange ihany nosy be zay nanenjehana mafy moa ny tetezamita hoe tamin'ny andro tetezamita zany io zone orange io satria nisy an'le olona ny doran'ny olona velona tany nisy an'le teratany vahiny doran'ny olona velona de nanomboka tamin'izay de zone orange nosy be de leve amin'izay zany zay ohatrany hoe karazana sazy na faritra laoranjy faritra volomboasary any nosy be izay dia ohatrany hoe mba nisy fanantenana zany hoe ah mba mety izy tokoa zany le relance eo amin'ny sehatry ny fizahantany na fanarinany eo amin'ny sehatry ny fizahantany kanjoinina ny teo rehefa mijery an'le zavatra misy amin'izao fotoana izao marina mafy zone noir mihitsiny zany le nosy be tsy zone orange tsony fa zone noir satria noir tanteraka plonger dans le noir sanatria amin'ny vavamiteny tsy hoe me an'izany ny tena fa tena te hametraka mihitsy hoe zany kosa ve de mbola afaka hitenytsika hoe ay efa miasa le fitondram-panjakana fa ome ho chance le fitondram-panjakana aloha anao asy nefa nefa tena le minimum vital anao vahoaka olotsotra citoyen olom-pirenena manana nyzany droit zany nefa tsy antohan'le fanjakana intsony le tay ataony fahitiny dikan'izany tsy afaka miassure intsony ninona moa ty izy to mission élémentaire ny fanjakana ny fanjakana de izay hoe herinaratra izay le izy efa tsy délestage intsony manko fa tena efa fahatapahana faobe zany na ina moa zany coupure généralisé le délestage manko de tapaka kely zany délestena zany izay le dikan'le délestage ajanona kely de mandeha ajanona kely de mandeha fa le izy a efa coupure général mihitsy fa tsy mba délestage intsony fahatapahana faobe de izany rehetrarehetra izany ny problème fa tsika miteny hoe aiza le fitondram-panjakana e ary to tsy misy resaka mba mandeha raha tsy miteny an'izany zao mpanao gazety de avela fotsiny ihany zany ohatrany atao citoyen de seconde zone ny fotsiny ny any amin'ny faritra hafa satria tsy eto Antananarivo manko na ny eto Antananarivo ara nge mafy de mafy ihany koa ny fiainana an'le délestage e ny ah zany ny problèmako de tsotra be hoe fa manina tsy miteny a ilay fitondram-panjakana sao de sanatria
Zay manko ny antena manahirana anao sao dia sanatria tokoa tonga amin'ilay ayany be sy ny maro hoe ny tanjona dia anao izay tena tena le orinasa Jirama mihitsy mba hoe tsisy vahaolana intsony afa tsy ny privatisation dia alaindreo teratany karana amin'izay avy eo a ilay Jirama atsika le orinasa mpanjakana. Tena mampalahelo ange le zavatra misy rehefa mieritreritra an'ilay izy ianao hoe maninona koa sara minimum ny mission tokony ho atrehan'ny fanjakana ny tsy atrehan'ny fanjakana amin'izao fotoana izao. De le atao hoe famatsiana herinaratra an'le vahoaka de mahafaly ve zany ny janonao anatin'ny Maizina any amorondava ho anazavaiko anareo teo satria tsy ampy ny information any olona ka zany rehefa tsy omena droit la information le olona de miteraka mouvement de panika tahaka ny misy amorondava amin'izao fotoana izao hatramin'ny maraina mikoropaka mitandahatra ary filaharam-be tsisy toy izany eny amin'ny tompamatsiana solika amin'izao fotoana izao amorondava mikoropaka ny olona ny antony de tsotra. Ny olona zany maheno an'le hoe tsy mety manome carburant ny compagnie tsolika de ry ny fiatrehetandreo anazy de migrevy zany le compagnie tsolika de hoe andao aingana fa sao de tsisy intsony de milahatra amin'izay ny problème an'izay nefa ny de zao fantatsika tsara fa amin'izao tsika miteny zao ma haute saison ny amorondava de be debe mihitsiny a ny fiara reny fiara le ohatra hoe mitondra touriste avaty Antananarivo zany de miassure karazana circuit touri miantoka an'le fivezivezeny le touriste zany any amitsingy ny teneniko anareo teo ale de baobaba sy ny sisa sy ny sisa de misy an'ireny le katikaty reny zany matetika moa katikaty ny tena mpitondra an'ireny touriste ireny mandeha manao an'izay circuit touristique izay ao amorondava izy misapprovisionena maka an'izay solika izay mba eritrereto moa hoe ritra zany le solika satria io efa misy prévision hoe mandritra ny ray volana ohatra no fatsiana solika ny any amin'ny compagnie reny tompamatsiana solika reny zany dia efa atao ny kajikajy zany hoe raha consommation normal na fandaniana normal raha ohatra ka fandaniana normal zany na hoe fanjifana araka ny tokony ho izy a de ampy ao anatin'ny ray volana izay solika izay fa rehefa mifandrombaka amin'izay ny olona miena amin'izay ilay fiampotoana ny kajiny ka raha ohatra ny katikatiran'ireny touriste ireny ohatra ny atrehitra aka carburant morondava amin'izay andeha hiverina aty Antananarivo mikatso ao satria sanatria amin'ny vava miteny tsisy tsony ny herinaratra azafa tsisy tsony ny solika de ahoana moa zany ny fiatreretan'izany zany hoe tena ambony ambany mihitsy le firenena raha ohatra an'izany io zao tsika mahazo fanampanazavana amin'ny solombavamboaka ny kiongo efa roamby folo andro zay ny tao anatin'ny Aizina ny any kiongo zany tena hoe tany lavitra andriana zany de tsisy miraharaha e fa maninona ny ataon'le fanjakana an'izany ty madagasikara ty e rehefa tsy kapable le fitondram-panjakana rehefa tsy ao le compétence hitondra an'le firenena tokony miteny fa maninona ny ampijaliana ohatra an'izany le firenena de eo tsika mametraka le fantaniana hoe nefa mbola mahamaiky an'le fitondram-panjakana ihany de hoe ahoana ny fomba hizarazarana ny ty madagasikara ty ity Antananarivo ty indrindraindrindra zany mampikoropaka an'le fitondram-panjakana de mandeha ny lobiny isan-karazany eo anivony any tamin'ny eram-pirenena zany mampikoropaka an'le fitondram-panjakana mahita volana izy rehefa omena an'le solombavam-bahoaka e mahita vola izy rehefa ino moa iantohany an'izay hoe pour assurer les arrières ozy ny teny vahiny hoe sao de miala eto tsika de andao mafisina ny seza fa tsihana amin'ny fantsika lava roamby folo centimetatra zany mamaiky an'le fitondram-panjakana fa rehefa fiainam-bahoaka le teneniko anareo teo minimum vital ary mission élémentaire tokony iantohany assuren'ny fanjakana mampitondra fanjakana tsy vitany zany a manahirana azy de manahirana tsika moa mbola hiditra lalina amin'io resaka Antananarivo io satria tena anticonstitutionnel ny andeha anitsaka le lalam-panorenana mamaiky an'le fitondram-panjakana zany mamaiky azy de ny hoe andao atao zay anenje anaovana règlement de compte zany le officier zay nieritreretina fa akaiky any Andrajoela anisan'izany ohatra ny colonel Fidy ny colonel Lala Sondrota ihany koa zay lehibe ny chef de corps ny fiambenana teny avyloha de hoe tsy mahazo miditra kazerina tsony nanomboka tamin'izy malasa teo fa maninona inona tsy hitako zay danger an'ireo olo ireo raha olona mahafantatra ny fiainan'ny colonel fi de mahafantatra tsara fa olona mipetraka tsara ry de gaga mihitsy ny tena zany mieritreritra hoe zany manahirana an'le fanjakana de amin'izao tsika miteny zao de hoe misy tompona andraikitra anankiray ihany koa
izay hanaovana fanadihadiana eo anivon'ny zandary eo matahotra mafy karazana déstabilisation nefa fanonganam-panjakana le fanjakana ny fanjakana rehefa mahatoky ny tenany satria mety ny ataony tsy matahotra déstabilisation zany fa matoa ny fanjakana miazakazaka mafy amin'izay mety hoe atahorana rehetra amin'ilay déstabilisation tsy maritoerana izy zay any ve problème anao ve de hoe asa vela miditra kazerna de manina raha miditra na tsy miditra kazerna ny colonel fidy sy ny colonel sindrota tena mampisy problème ve zany a an'le fitondram-panjakana mahavamy problème le fanjakana ve zany mahavamy problème mbahoaka zay miaina ao anatiny zany fahatapahan'ny herinaratra sy ny fahatapahan-drano mafy de mafy zany ve zany fa manina ny zany ny problème fanjakana aiza le prime ministre lehiben'ny gouvernement any amorondava tany fiaviany a tsy navelany nandefasana ny fandarana anao ny fitenenana ko maninona kainy tsy vahany le problema ny any amorondava fa rehefa matoa ny prime ministre lehiben'ny gouvernementa na ny any amorondava tany fehviany a rehefa tsy voavahana dikan'izay le fanjakana mihitsy nefa miraviravy tanana incompétent incapable mahan'le problème de inona mbola azo andrandraina am'le fanjakana très honnêtement ny tena ngeba te ame chance an'le fitondram-panjakana omeo chance le fanjakana omeo chance izy hiasa firy ary le chance omena azy omeo heritaona omeo roa taona on veut bien mba tenatena manirana zany taolo ngeny ole mba ataovy milamina le retsy a mba omeo chance le fanjakana hiasa fa inona arany chance omena le fanjakana raha ny ataontsika hoe mission élémentaire tokony antsoroany tsy vitany de omena chance izany andeha voyage foana any an-dafy mandritra ny fito volana hitondrany de impito mankany an-dafy zany ve ny amezana chance azy raha ohatra manko izy tsika hoe méchance izy aloha mba hitsangatsangana satria miaraka amin'ny vadiny izy mbola mba efa ela tsy nandeha nankany ivelany tany na tsy hoe efa ela moa zany fa mbola tsy de nanana chance ny tety an'izany israely vatican états-unis sy ny sisa sy ny sisa izany ka de aleo mba andeha akany izy e raha hoe zay angano ny fanarahantsika tany am-piandohana hoe za de miteny anareo mba fidio ahako aloha o président de la république de mba mangataka aminareo meo chance rehefa aveo hitondra milaminy fa le fitondrana milaminy io a ao anatin'izay fitondrako milaminy zay aleonareo ijaly eo amin'ny resaka fiakaran'ny vidin'ny solika aleonareo ijaly eo amin'ny resaka fiakaran'ny fitaterany sara-pitaterany aleonareo ijaly eo amin'ny resaka délestage ny coupure généralisée araka ny teneniko teo aleo ijaly eo zay touriste alo ijalo daholo ny sehatra rehetrarehetra fa za kosany de mba mangataka aminareo a de ny atiam-piandohana mifanafatra tsika fa za kosa de tsy hitsahatry ny voyage kosa aloha e ao anatin'ny fito taona fito volana hipetrahako io e mba e voyage foana ka raha ohatra manko zay ny fanarahana tany am-piandohana de hoe tena mba mauvaise foi kosa Lalatiana fa zavatra efa mifanarahana kosa ve de maninaka ny kritikena am'le zavatra efa mifanarahana le mpitondra fa mialatsiny fa ohatrany tsy mifanaraka an'izany tamin'ny vahoaka le mpitondra fanjakana tsy niteny an'izany izy hoe za raha tonga eo de ny andro tokom-pianako aloha de mandeha mankany ivelany fa raha mifanaraka an'izay meloha izy de hoe Lalatiana mihitsy ny ratsy fanafa vahoaka rehefa nanaiky hoe vao tonga eo anao andriamatoa président de mandeha mivoyage any an-dafy foana verina vany tsy hita zay résultat tena raha mifanaraka de ny atiam-piandohana ihany koa hoe za mampanantena anareo a telo volana ihany ny fahatapehran'ny délestage fa kobakam-bava fotsiny io na kabary ambony vavady fotsiny io fa ny tena izy ataoko mijaly fa diranovana mihitsy anareo am'le resaka délestage am'le resaka fahatapahana ary aty amin'ny fahafito ny volany septième mois de miteny anareo a fa tena ho tapaka mandritry ny telo andro mifaninjitra manintsitra mihitsy a ny any amorondava ny any anosibe ny any amandry tsara zao zany zao ny any ikongo efa nandritra ny roa mbin'ny folo andro le solombavamboaka nanao fampelezakevitra ho an'ny HVM tany ho an'ny Rajaonarimampianina tany angambany zao tsy masa mijerina miatrika amin'ny masony vahoaka oeka anao nampanantena nefa ty Rajaonarimampianina ity no fidinao ary izy nampanantena tao anatin'ny investiturany fa telo volana de tapitra ny délestage aizy zao zay délestage tapitra io